Tonga daholo ny zanagasikara hanao ny hiram-pirenena aloha androany an. Ho henointsika rehetra rehetra ohatry ny ahoana fanaovako anazy. Ry tanindrazanay malala ô, ry Madagasikara soa. Ny fitiavana ianao tsy miala fa ho anao, ho anao tory tokoa. Dahihonao ry Zanahary ity Nosin-drazana ity. Hiadana sy ho finaritra sambatra tokoa izahay. Ry tanindrazanay malala ô, irinay manompona anao. Ny tena sy fo fanahy ananana sy sarobidy tsy mendrika tokoa. Dahihonao ry Zanahary ity Nosin-drazana ity. Hiadana sy ho finaritra, eh sambatra tokoa izahay. Ry tanindrazanay malala ô, irinay mba hitahianay. Ka ilaina ary izao tontolo izao no fototra ijoroan'ny satana. Dahihona ry Zanahary ity Nosin-drazana ity. Hiadana sy ho finaritra Eh sambatra tokoa izahay. Manana micro ndray ry kala alika dia mahay miseho mahay mihira be hono. Nefa raha tsisy micro zao tonga dia gararaka be le feo. Zay rangaha misaotra betsaka anareo manaraka an'le naheno tsara ilay izy dia mino aho fa mba mahay an'le mino aho fa mahay daholo ny tsika malagasy rehetra rehetra ny hiram-pirenentsika fa satria tsinona amin'ny maha hoe olo malagasy antsika dia mba mila tsy maintsy mahay a. Efa ela tsy mba nanao an'izany hira izany aho, efa firy taona lasa izay tsy any tsy tany am-pianarana intsony. Ry zareo mba nisy marina sa diso ilay tononkira nataoko teo? Ka hira efa tany am-pianarana efa ela be kosa ange ilay hira teo e! Raha ohatra ka misy diso dia afaka apetrakareo anaty commentaire eo hoe inona tamin'ilay tonon'ilay hira teo fa na za kara ange mihira an'ilay izy ohatran'ny mbola somary maninona moa izany? Ohatran'ny mbola sary mamerina ihany ilay fitadidiako hoe marina ohatr'izany tokoa avy eo moa izany ilay feon'ilay hira tamin'ilay mbola tany am-pianarana. Zay fa mankasitraka anareo rehetra rehetra manaraka ny vidéo ato amin'ny ami ato amin'ny youtube ato amin'ny facebook ato amin'ny réseaux sociaux réseaux sociaux rehetra rehetra instagram sy rehetra rehetra mbola apetraka ihany ny fanentanana rehetra rehetra ho anareo raha toa ka manana vidéo tianao partager-na youtube na tiktok na instagram dia afaka apetrakareo aty amin'ny app ilay izy raha toa ka te hametraka zavatra ana site web ihany koa ianareo an omenareo aty amina app ilay izy dia ho partager-ko amin'ny site web ny momba anareo zay fa mankasitraka anareo rehetra rehetra tena tsemboka mihitsy nareo an Hatrany an-tampon-doha hatrany am-paladia. Tapotapohan'ny miraka. Zay fa misaotra betsaka ary e! Bye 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 bye.